Vovom anasongadina ny sehatra ara-diplomatika indray kosa sy ambassadeur vovao. Manomboka izao ary no fomitondra ny rosotenan'ny firenena algeriana, ny australiana ary ny repoblikan'i pakistana eto amintsika tamin'ity androan'ity moa dia tonga nanolotra ny taratasy fanendrena azy ireo ho ambassadeur vovao an'ireo firenena ireo. Izy ireto ndeo arahantsika ary ny tatitra mahakasika an'izay fionana teo aminy izy ireo sy ny filoa ery rajaonary mampianina izay mifampafantarana ihany koa mikasikasika an'ireo ambassadeur vaovao an'ny firenena algeriana, australiana ary ny repoblikan'i pakistan ireo no entina amintsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Ny fandimbina nolotra ny taratasy manendry azy ireo ho ambassadeur vaovao an'ny Algeria, Australia ary repoblikan'i pakistan tamin'ny filohan'ny repoblika ery rajaonary mampianina teny amin'ny lapany aviloha. Ho an'ny Algeria dia Andriamatoa Bafdal Mokadem no ambassadeur vaovao an'ity firenena ity eto amintsika. I Algeria izay mifandray ara-diplomatika tamin'ny Madagasikara nanomboka ny volana jona 2017 ary tao anatin'ny 5 taona nisin'ny krizy, na dia nisy aza ny famaizana anazo an'i Madagasikara teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia tsy nanapaka ny fifandraisana tamin'ny Madagasikara i Algeria. Ny fametrahana ny vomera iarahana misahana amin'ny fifandraisana eo amin'ny Algeria sy Madagasikara no anisan'ny laharam-pahamehan'ny firenena roatota. Suzanne Jane Coles no ambassadeurin'ny Australia eto amintsika, Seychelles ary Comore. Any Port-Louis, any Maurice ity ambassadeur ity no hipetraka. Hifantoka amina sehatra enina ny fiaramiasa ao Madagasikara sy Australia, sehatry ny fandriam-pahalemana an-dranomasina, ny varotra sy ny fampiasam-bola, fitantanana an-jona, momba ny fitantanana amin'ny voan'ara-boajanahary ary ny sehatry ny fampianarana ambony sy ny fampiroboroboana amin'ny fizahantany sy ny fifanakalozana ara-kolotsaina. Ho an'i Pakistan dia Ulfat Hussein Shah no mahasoa vaovao ny repoblika islamika amin'ny Pakistan. Hifantoka amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny varotra sy ny fampiasam-bola eo amin'ny sehatry ny fambolena amin'ny velaratanin'ny dadasika ny fifanarahan'ny rotonta. Ny filoham-pirenena ery rajaonary mampianina izay nanoritra fa ny fanolorana ny taratasy manetry ny ambassadeur vaovao ny Algeria, Pakistan ary Australia dia fanehoana sy fanamafisan'ny orina ny fifandraisana eo amin'ireo firenena telo ireo sy Madagasikara.